Ankafaliana ny arabana anao manaraka ny televiziona malagasy amin'ity anio fahasivin'ny volana aprily 2017 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia somary nihanalefaka ny alizay na ny tsoka avy any atsimo atsinanana, izany hoe somary miverina amin'ny normal mikasika ny maripana na ny ambony indrindra izany na ny ambany indrindra. Mikasika ny rivotra kosa dia somary ho mafy ny fitsokan'ny rivotra amin'iny ranomasina avaratra atsinanan'ny Nosy sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny ary amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy. Araka izany dia tokony hitandrina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina amin'ireny faritra ireny. Raha ny toetry ny andro ho an'ny maraina kosa dia somary ahitana andian-javon-tany ny vao maraina ho an'ny faritra ampovoan-tany, somary ahitana rahona kosa raha ho an'iny ila atsinanan'ny faritra ampovoan-tany. Ahitana orana tandrifin-drahona amin'iny faritra atsimo atsinanana iny sy amin'iny faritra Melaka iny. Haka endrika orana malefaka kosa izany ho an'ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Ho maina kosa ny andro raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia saika ho maina ny andro, hibaliaka ny masoandro manerana ny Nosy afa-tsy amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Hanao andro mitanin-korana kosa ny faritra Melaka sy faritra Menabe izay somary arahana orana tandrifin-drahona ho an'ny alina. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo izay arahana erika. Maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 17 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 25 kosa ho an'ny morontsiraka. Ny maripana ambony indrindra dia 35 degré Celsius amin'iny any Toliara nahitana anazy, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 ho an'ny faritra ampovoan-tany, mihoatra ny 30 kosa ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasika an'ireo toetry ny andro ho an'ny Nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia somary ahitana orana tandrifin-drahona i Maurice, ary ankotroka kosa izany ho an'i Comores, ho maina ny andro ho an'i Seychelles sy La Réunion. Raha ny toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara indray dia somary ahitana orana tandrifin-drahona koa i Nairobi, ary ankotroka ho an'i Bangkok, ho maina ny andro ho an'i Paris, Milan ary Johannesburg. Dia izay indray ary tompoko nazazotra anao amin'ity anio ity. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.